Kolo FM manolotra ho anao Pitik'androm-pasana, tantara nosoratan'i Ny Aloka. Holalaovin'i Rakoto, Lova, Faly. Miaraka amin'i i Anita, Niravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Ka ny hanombohako ny dinika aloha dia mamerina ny fiarahabana anareo taranaka ny tenako. Ary misaotra anareo namaly ny antsoko. Eny na dia samy efa nikenonkenona sy ny andraikiny avy ary nareo tsirairay an! Ka dia tsy ho lava resaka aho fa avy dia vahataniko ny tiako ambara e! Ka voalohany rankizy dia izao an! Aoka mba samy ho tompon'andraikitra ary ho malina tsara amin'izay sahaniny ny tsirairay. Mazava izay aloha an! Ny ratsy mantsy tsy kely lalana amin'ny fotoam-pamadihana tahaka izao an! Indrindra ianareo mikarakara ny sakafo sy manao ny fizarana izany no tiako lazaina. Eo ihany koa nareo mpamoaka sy mpanara-maso ny fitaovana rehetra sy ny sisa e! Indrindra ny mpandray ny kodrazana. Faharoa an, tahaka izao ny toromarika ho an'ny famonosan-damba rahampitso an, ka samia mihaino tsara an! Tapak'andro maraina famahanana an'ireo mpanatrika sy ny taranaka rehetra. Dia ezahantsika vitaina mialohan'ny amin'ny iray ora sy sasany izany. Mazava ve aloha hatreo e? Mazava. Satria amin'ny roa ora no fotoana tokony hahatongavana eny amin'ny fasana. Ao an! Mialohan'ny handehanana eny amin'ny fasana indray nefa dia tsy maintsy misotro sy misafo loha amin'ny ody andro avokoa ny tsirairay. Hein! Fanontaniana aloha hatreo alohan'ny hanohizako ny teniko raha misy e! Azafady hoe dadatoa. Hum hum hum! Eto ny teninao ry Tianasoa. Inona avy izany ireo zavatra tokony tsy hatao Ireo tsy tokony hohanina, izany hoe ireo fady eny amin'ny fasana? Hay ve e! Ka izao e, ny mahakasika ny hoe fady an, dia tsy mahazo manao fitafiana miloko mainty an, na mena aloha ny rehetra. Eny na dia efa misy lambahoany sy akanjo mitovy aza tsika an. Hum. Ny mahakasika ny resaka toaka indray an. Hum. Hum. Azo atao ny misotro ho an'ireo misotro. Kanefa kosa mba hahay handanjalanja ny fitondran-tenany avy. Mazava iny an! Tsy te haheno mantsy hoe aorianan'io famadihana io an, dia avy amintsika tompon-danonana indray no hiavian'ny olana. Ankoatra an'izay an, ny tokotany eo ankavanan'ny fasana dia tsy mahazo diavina raha tsy mbola tafavoaka ny razana rehetra. Io tena tandremana io an! Ataoko angamba fa samy efa maharaka an'izany tsika e! Satria tsy vao izao anie no nisy an'izany fa hatramin'izay famadihana rehetra natao izay e! Izay ny hafatra ry zanako isany a! Fa dia afaka mamonjy ny andraikiny avy ny tsirairay. I Nirina sy Naivo kosa mba mijanona kely aloha azafady. Ah, eny ry dadatoa a! Izay moa izany ilay nasainao nijanona teo ko. Hum. Ka izao no izy ka. Andeha hiaraka amiko hanatanteraka ny fiantsoana ny razana nareo lahy. Efa mandroso alina ihany mantsy anie ny andro e! Andao ara f'efa amin'ny fito ora hariva tokoa nge zao ry dadatoa e! Fa hono tokoa ary dadatoa a! Ny fiantsoana razana ve zany dia tsy maintsy atao foana mialohan'ny famonosan-damba ohatran'izao e? Sa hoe misy fomba hafa mety hahasolo azy ohatra ho an'ireo lavitry ny fasan-drazana? Hum. Raha araka ny fomba amam-panao malagasy aloha anaka dia tokony atao ny fiantsoana ny razana mialohan'ny famonosan-damba. Mazava hatreo an? Mba hisorohana ny hoe tsy hita ilay razana rehefa fotoana hamongarana azy. Tsy hoe ho mari-panajana an'ireo ray aman-dreny koa ilay izy mialohan'ny hoe hakana azy. Misy ihany anefa ny tsy afa-mahatanteraka an'izany na tsy afaka nanatanteraka mihitsy aza e. Fa dia miankina amin'ny mpanampy indray io ka tokony misy fombafomba atao foana mialohan'izany e! Antony tahaka izany anie anaka no mahatonga ny Malagasy sasany manao trano fotsy akaikin'ny fasan-drazana amin'ny fotoana hamadihana ireny izany. Hay ve ry dadatoa? Mankasitraka anao aloha nanome fanazavana anay ny amin'ny momba an'iny e! Tsy misy isaorana izany anaka ô! Fa i Naivo tokoa toa tsy ahità-teny mihitsy sa matahotra angaha ilay io e? Ka inona no mahavariana an'lah ny lohany ohatran'izao ka? He, ohatray marina. Toa i. Oay! Nenitoa Ravaomaria. Fa avy aiza amin'ity andro hariva be ity ianao e, hein? Eny tokoa fa avy aiza ity ianao e? Eh, nisy dia nalehako izay tany am-pitatsinanana dia taraiky hariva aho e. Dia izay ny antony ahitanareo ahy aty io ko. Hay ve. Eh. Ka andeha ary zato izy fa efa misy azy izay eo ny vavy tokanao ko. Mandra-pihaona nenitoa. Eh, mandra-pihaona tokoa. Eh, mandra-pihaona ry izy telo mianaka. Ao nareo ray aman-dreny sy havana rehetra efa nialoha lalana, izay tsy havana tahaky ny ketsa na soritako tahaka ny volo. Tonga eto izay taranaka tsy zoviana aminareo e! Miantso sy mampilaza anareo amin'izao ora sy fotoana izao fa hanatanteraka ny fomba maha Malagasy antsika dia ny famonosan-dambanareo izany. Koa aoka mba tsy handehandeha lavitra intsony ianareo e! Ny ampitso folakandro mantsy izahay no ho avy eto. Ka dia angatahanay amin'izany Dadabe sy Nenibe mba hirovanareo anay amin'ny ratsy sy kely lalana sy ny akasom-parany isan-karazany mandritra ny fanatanterahana an'izany e! Fa dia angata-dalana izay fa mbola maro ny sahanina e! Ô ry Tinasoa, Tinasoa ô! Ahoana dadatoa? Ahoana? Hum? Efa samy nandalo nisotro sy nisafo rano avokoa ve nareo reo anaka? Ny taranaka rehetra tsirairay avy mihitsy a! Dia efa samy naka ny akanjo sy ny lambahoany daholo nareo? Eny dadatoa a! Efa teo avokoa ny rehetra araka ity lisitry ny taranaka ity amiko ity. Hay tsara kosa izany ko! Inoako koa fa efa vonona daholo koa fa toa efa maro ihany ireo olona ao an-tokotany ao a! Hay ve e! Eny ary anaka, tena tsara kosa izany ka! Ary aleo ary aho aloha hanome toromarika an'ireo izay miandry ny trano a! Dia hiroso ho eny amin'ny fasana tsika. Efa mananika ny amin'ny iray sy fahatelony manko izao e. Ianao kosa mandehana manontany ny solontena isan-taranaka ny amin'ny fahavonoan'izy ireo ary manamarina an'ireo olona rehetra izay hisakafo eny amin'ny Irina vadinao e. Eny ary dadatoa a. Iny mivoaka iny izy mivady ray aman-dreninareo ry tiana sosonirina fa omeo ny toromarika ny ankizy handray azy ireo a! Iny izy fa raiso e! Eny ry dadatoa a! Ie dia mankasitraka anao e! Andeha hanatona eny aho handray azy rankizy a! Dia toa tiany tsia e! Andao tsika ry tiana soa eny e! Ndry! Fa inona koa no mampihazo azy sy mampilatsaka ny ranomasonao io ry tiana soa a! Marary angaha ianao sa matahotra? Androm-piravoravoana ange ny anio fa tsy hoe fandevenana akory no toa ohatran'ny hoe mitomany ianao e! Adinonao nga ny hafatr'i dadatoa Nary tany an-trano iny ry Tinasoa a! Tinasoa a! Azafady re ry Nirina, tsy aro sendra nandalo ny anah ka tsy tanako mampirotsaka ny ranomasoko. Fa inona na mbola hijanonan'izy mivady etsy ireo nefa efa tokony hihevitra izay tokony hatao manaraka e! Hum! Andraso tsoko mihitsy ka! Eh! Ô Tinasoa mivady a! Tsy henonareo angaha izay nolazaiko teo e! A! Aa ndao hanantona eny tsika ry Nirina f'efa mikopa-tanana indray dadatoa Nary a! Andao fa sao hatezitra azy koa tsika ko! Sady efa iny voarain'ny ankizy iny koa nge izy mivady ray aman-drenintsika e! Ahoana ry ingahy Nary? Tsy efa tafavoaka avokoa ve ny razana rehetra e? Ie, efa tafavoaka daholo ka. Efa tena tafavoaka mihitsy. Hay! Efa azonareo tiavina amin'izay izany ny tokotany avy ato ankavia. Hay! Eny ry ingahy Zefa, efa samy nampitako an'ireo taranaka tsirairay avy ny toromarika nomenao e. Eh Zanary a! Zanary! Efa nivoaka teo angaha vao kely zanako fa teo mbola tsy hitanay sy voasola anie e! Very zanako marina e! Vao kely a! Aiza ianao e? Fa ahoana izany ry Garanary a? Hoe ahoana ka? Hamarino tsara aloha fa sao nisy fahadisoana ianao tamin'ny nanonona azy ireo teo ampovoana ka sao dia adino na mifandiso amin'ny razana hafa sanatria. Hum, Dada Zefa, tsy izaho mihitsy ange no hanao an-tsirambina ny zavatra saro-pady ohatran'izany kosa e! Efa nasesiko araka ny tokony ho izy daholo izay rehetra tao. E e, Ravaomaria, mba aoka ho tony aloha ianao fa inona ary ity hitomanianareo eo amin'ny varavaram-pasana ity e? Mangina fa tsy misy razana ho very izany eto e! Hum, ka sady manjary manakorontana ny taranaka rehetra fa mba mangina aloha ianao fa za nge no handamina an'izany e! Odry, fa misy inona ary Tinasoa no migogogogo mitomany be eo amin'ny varavaram-pasana io nenitoa vao Maria a? Aa, sao dia mba tokony hanantona eny ary tsika? Andao tokoa ry Nirina ka! Fa misy inona ry nenitoa vao Maria no toa mitomany be eto ianao a? Tinasoa, very anie zanako e! Very! Very? Ohatray marina. Ary tonga dia nitsampy nitomany eny an-tratran'i Tinasoa ny mitovy ao aoriana ary. Mba marina tsy ho torana ity. Iny tokoa ary. Ndehana ampizo ireo ry Ingahy Ranary fa za anie tsy afaka mihetsika eto raha tsy milamina ny zavatra rehetra e. Eny tokoa ary Ingahy Zefa. Aleo aloha hidina malaky eny ary aloha e. Aleo andehanako eny aloha ary e. Iny kosa efa efa mba nahatsiaro izy ry zareo a! Soa ihany fa nivatsy ranomanitra sy afokasika fa saika loza. Hum, mba mora nivelomina kosa izy ko. Ravomaria, Ravomaria ô! Maheno anay ve ianao e? An? Ranary. Eny hoa. Nary a. Efa mba hita ve zanako e? Efa miteny anao aho hoe tsy misy razana ho very izany eo fa efa eny amin'ny voasolo ary izy ko. Mba nahagaga ahy indray ny tsy nahitanao azy teo nefa dia ianareo mianaka anie niaraka teo foana e. Izany ve? Ie. Eny ry nenitoa vao a! Tonga teo vao solo zanakao teo dia nanontanianay ka nilaza izy hoe efa samy eny avokoa na i tompokolahy dadatoa vadinao a, na i vaokely zanakareo. Zany? Aza angano eto aloha izany andehanako hikarakara ny razam-bady aman-janako. Eny ary e! Ndao ary. Tena torovana tanteraka aho izany ka. Angamba tsy hahamasaka sakafo intsony ry Nirina a. Hisaika kely aho dia avy dia hatory. Sa mbola noana ianao? Humm, za raha vao saika hiteny anao an'izany mihitsy ko. Aleo avy hatrany dia matory fa henjana iny kotrana be androany iny ko. Ka zay indrindra anie e. Fa zava-dehibe aloha ny nahavitana an'iny adidy goavana iny e. Azo lazaina hoe nahomby tanteraka aloha ilay tetika androany iny e. Samy tsy nisy nahalala ny tena tiako natao mantsy ny rehetrarehetra. Arihina tamin'ny sarimihetsika nataoko daholo. Eh, ary aleo tokoa aloha atomboka amin'izay ny lalao fa efa ory izao. Aleo tazanina aloha ny fitsinjo. Io efa efa anaty torimaso tanteraka mihitsy. Aleo antsoina amin'izay ny henjana hanao ny asa voalohany. Inona koa no nahataitra tampoka teo? Nirina anefa ity tena tsy mahare izay ambonin'ny tany intsony. Rehefa taitra ihany rangahy dia aleo aloha hitsangana eto dia hivoaka fa toa ohatran'ny miporitra koa izany. Ary efa amin'ny 12 latsaka fahatelony anie izao e. Aleo aloha hiezaka hitady torimaso kely ihany ka. Otry, fa angaha moa tsy nidiko io varavarana io tamin'izaho ilay nivoaka teo? Hum, tena tsaroako tsara fa nidiko izy teo ka. Sa notsofin'izany rivotra mifofofofo izany? Toa lasa kinolo sy matahotra indray aho izany. Aleo misalopina mihitsy aloha. Andry gaga eo, Ary misy feo an-tongotr'olona mamindra moramora izany any an-dalantsarany izany. Sao dia sanatria ka misy olon-dratsy tafiditra ary ato e! Aleo aloha fohazina haingana Nirina. Nirina! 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 Mifohaza fa misy olona mandeha any an-dalantsara any. Nirina hoa! Tena tsy mahare ahy mihitsy ity. Ahoana ary? Dia inona izany ny ataoko? Andraso, aiza moa no nametrahako an'ilay telefaoniko teo? Aleo rangahy miantso vonjy amin'ny manodidina aho raha toa ka misy zavatra hafahafa eto a! Ary tsy mahahetsika anie izany vatako izany e! Nefa ilay izy efa akaikin'ny efitranonay mivady. Io ary fa misy aloka mainty manodidina be eo am-baravarana. Mahatahotra aho izany. Nefa feoko aza tsy tafavoakako intsony. Aleo aho hiezaka hihetsika eto ihany fa dia hiandry fahafatesana eto fotsiny aho ve? Hay, izay kosa fa efa afaka mihetsika kely ny vatako. Ny aloka nandindona teo koa efa tsy tazako teto amin'ny varavarana intsony. Mety efa lasa angamba. Aleo tsapatsapaina moramora amin'izay ilay jiro fanao am-paosy telefaonina teo. Ary inona izany zavatra mangatsiaka be voatsapako izany? Mama! Efa aty eto akaiky ty eto ilay zavatra! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo fa kenda! Kenda! Tianasoa, fa inona izany zavatra nenjehero akaikinao izany e? Tianasoa! Ohatry, ary izy ary ange tsy eto am-pandriana eto intsony e! Ah, aleo arehitra mihitsy ny jiro fa maizina be koa moa ato ko. Ah, zay. Ary aleo aloha hitsangana hijery an'i Tianasoa any amin'ny toilette any aloha ko. Fa zay ko ve dia mbola tsy tafaverina ihany e? Ohatry. Fa ty varavarana ity zany koa range toa mihidy e. Aleo aloha jerena ny fanalahidy. Tianasoa! Tianasoa! Oay! Tianasoa! Tianasoa! Maria ve ianao e? Nirina, saika maty aho. Fa inona anefa no nahazo anao ka nampidaraboka anao eo ambany eo? Inona hoa an? Nisy tranga hafahafa toy izao nahazo ahy teo re ry Nirina. Tena lalina indray izany zavatra nanjo anao izany ko. Fa ny nahagaga ahy ange dia mba tsy nandrenesako na dia kely akory ary e. Ianao nidoboka teo izao vao nahariako. Eny e, fa miezaha aloha maka torimaso kely aina ianao dia rahampitso tsika mihevitra an'izay tokony hatao. Tsy maintsy ampandrenesina an'izao dadatoa Nary. Sao mba fantany mantsy ny anton'izao ko. Ka za angamba ry Nirina tena tsy hahita tory amin'izao intsony ka. Sao dia sanatria ka mbola miverina eto indray ilay zavatra hafahafa teo. Hum, aza matahotra ianao ry Malala fa efa eto aho hiaro anao a. Ao. Matoria fa andoroko faty bolo sy fingotra ato. Androahana azy raha sanatria ka hoe lolo izany. Otri, fa hitsangana ho aiza koa ianao iny e? Ka andeha handrehatra an'ilay faty bolo sy jery fingotra ao amin'ny garazy aho e. Hum, ilay faty bolo ihany ry atao fa aza ilaozanao irery eto fa matahotra aho ka. Ody e! Ody rankizy a! Ody e! Ary toa tsisy mamaly akory anie sa tsy eo ary reto zaza reto e! Oadray! Hay moa izay vao tsaroako marina. Efa nanafatra ahy moa Tinasoa tamin'iny hoe ity bokotra kely eto amin'ny sisim-bavahady ity no potserina. Raha tsy izany tsy henon-dry zareo ao mihitsy. Ehe! Ary aleo potserina amin'izay fa tsy. Ah! Dada Tonary marina! Manao ahoana aloha ianao e? Salama tsara anaka fa nareo aty no manao ahoana ka? Ka araka ireny resaka nataoko anao tamin'ny telefaonina ireny e! Fa mandrosoa tokoa aloha ianao dia ao fa aiza dia ampiresahako eto am-bavahady eto fotsiny. Ianao ty koa anaka, misaotra e! Ohatra e! Fa ataon'ingahy Neny tokoa ity antsy be ity e! An! Ka hikapako kitay handrehetana afo ity ry dadatoa fa tapaka indray anie ny jiro dia tsy maintsy mampiasa charbon e! Hay ve! Ary dia sendra jiro tapaka ohatran'izany foana koa isaky ny tonga aty aminareo aty an! Ka efa ho lava izy ity ry dadatoa ka efa mahazatra. Nenay aty amin'izao le jiro mandeha indray no mahagaga hoe nga tsy tapaka e! Oadray! Ny vola aloa aminy anefa tena tsy arakaraky ny zava-misy fa miakatra foana. Hum. Mba raharaha koa izany ry Nirina a! Fa hono hoa e! Aiza tokoa aloha Tinasoa e! A? Eo aloha mahazoa toerana dadatoa fa za hiantso an'i Tinasoa vetivetika e! Ah, misaotra e! Tena mbola tsy nahita na nandre zavatra tahaka an'izany nahazo anao izany indray ry Tinasoa hatramin'izay nanaovako sy nanatrehako famadihana. Sa ve izay ilay ataon'ny olona hoe pitik'androm-pasana? A? Pitik'androm-pasana? Fa inona koa izany ry dadatoa? Eny hoa, raha ny henoko aloha dia hoe zavatra ataon'olona izy io ary fotoam-pamadihana tahaka an'ireny no tena amelezan'ny mpanao ratsy an'izay tiany hokendrena satria moa misy resaka andro amin'ny fanatanterahana azy io e! Ka izay indrindra no antony hisotroana sy hisafoana amin'ilay ody andro mialohan'ny famonosan-damba. Humm. Ka zary anie ry dadatoa efa nisotro sy nisafo tamin'ilay ody andro e! Tena ahoana aho mbola voan'izany ihany ka? Ka izay indrindra no mampisalasala ahy ry anako. Raha tena pitik'androm-pasana tokoa io mahazo anao io an, dia tokony tsy misy izany hoe manan-kendry izany fa araka ny fantatro mantsy an, dia toa hoe tsy mahita tory an, Ary misy mampitahotra fotsiny ilay olona voan'ny pitik'androm-pasana. Dia rehefa miherina ilay andro namadihana iny dia maty ilay olona raha tsy voatsabo. Hum, tena mampihoron-koditra izy izany ka. Tena loza moko. Dia inona izany ry dadatoa Nary no tokony atao fa tena efa manomboka matahotra indray anie aho izany na miresaka amin'izany fotsiny ary e. Ny andro koa toa efa mandroso hariva ihany. Eny e, ianao koa lava resaka be. Izao anaka, Aleo ary anaka le fatibolo sy fingotra aloha no atao a! Za koa moa ty taraiky vao tafiakatra taty aminareo ko! Tena ialana tsiny indrindra rankizy a! Hainareo ihany le asa aman-draharaha fa tsy maintsy apetrapetraka alohan'ny haingana manko izany rehetra rehetra izany e! Ah, tsy maninona re zany ry dadatoa a! Eh dia mazotoa re dadatoa a! Misaotra anaka. Oadray. Ary lasa aiza i Tinasoa no tsy mba miara-misakafo amintsika eto ka? Avy dia ataovy re fa nilaza hanao zavatra kely any an-tokotany any izy a! Hay ve e! Hay, izany efa avy izany ary izy ko! Hay, efa misakafo nareo. Mazotoa daholo a! Izay kosa ve hiandry anao mbola mandehandeha any e! Ary misy, hum, misy, misy maimbo raikina be anie izany rankizy e! Sa, sa tsy henonareo izany e? Heno tokoa, fa inona izany ry Tinasoa a? Eish, inona koa izao mahataitaitra anareo mianaka io e! Fofona fingotra nodorako izany mba tsy hanelingelenan'ilay zavatra hafahafa indray rehefa avy eo. Hay ve? Fa tena ohatran'ny maka tenda be nge ilay izy ko! Hum. Sao dia tokony ho vonoina mihitsy aloha dia rehefa tena hatory vao arehitra fa tena tsy misy hisakafoanana ko! Hum, vonoina ahoana koa? Sao dia heverinareo moramora ary ny nandrehetako azy tao? Aleo itsy varavaram-pitaratry ny lakozia mivoha itsy no hidiana raha hanao an'izany ihany ka! Oadray, misy zavatra maintimainty kely maro be manidintsidina koa anie ireny rankizy e, mba jereo ireny. Oadray, eny tokoa! Fa inona ry Tinasoa no nidoranao tao ambadika tao a? Sao dia mba handoro trano ao ianao ity ny farany? Ilay kodiaran'ny fiarantsika efa simba be iny re no nataoko tao anaty barika dia narehitro eo akaikin'ilay varavarankelin'ny lakozia. Amin'izay mahazo tsara daholo ny efitra rehetra hatrany ambony. Sady tsy misy tokony hampanahy fa tsy mahatakatra aty izany ange ny afo e! Hum! Hafa indray izany anaka. Zavatra fingotra sy fato-bolo kely anie dia ampy e! Ah! Miala tsiny fa tsy hoe ny manjo anao no mampimeanaka fa le hoe kodiarana be nidoranao mihitsy ko! Ka za matahotra aho! Eny hoa ry dadatoako, tsy mitsoaka intsony ny lolo tratran'izany fa maty mihitsy ko! I Tinasoa moa tonga amin'ny fitenenana hoe mamono lolo. Oay, fa inona izany zavatra mianjera any amin'ny salon izany? Nirina a! Matahotra aho ka. Eny tokoa anaka. Henoko tsara mihitsy ilay izy teo ko. Dia sanatria ilay zavatra hafahafa sahady koa ve izany? Humm. Sa toranao ilay izy naheno an'ilay fofona pneu nidorana? An, aleo jereko any mihitsy ka. Aa, aza mihetsika eo ianao ka. Sao dia sanatria ilay izy tokoa izany. Aleo ary ny varavarana miditra aty amin'ny lakozia no hidiana tsara dia tsy mihetsika ato mihitsy isika telo mianaka. Aa, ry Tinasoa, aleo jereko any mihitsy aloha fa eo ianao sy dadatoa aloha fa lasa vetivety aho e. Aa, aoka ho tony tsara aloha ianao ry Tinasoa. Sao dia hanahirana eo an. Jereo anie ny etsy ambohanao e. Ka za matahotra anie ry dadatoa Nary e. Fa inona no hitanao tany ry Nirina? Ary ataonao inona aty koa iny sakaosin'i dadatoa iny? Eny tokoa anaka fa ahoana e? Ka tsy nisy niniana ange tao ry izy mianaka e! Ity sakaosin'i dadatoa ity no nazera Mimi iny fa tsy haiko hoe misy inona tao anatiny ko! Izay nitondrako azy taty sao dia hiverena indray mantsy fa tsy mitsahatra mifofofofona an'ity mihitsy izy ko! Tena afa-baraka marina. Fa ahoana ry dadatoa? Hay tokoa moa za ty nivimbina trondro lena ho anareo ko! Nandritra dombo mantsy zay tamin'ny maraina dia nitondrako iray kilao ho anjaranareo aty nareo e! Saingy le fanadinoana moa rankizy mpahazo ny olona efa nahazoazo taona tahaka anay izao ka dia ialana tsiny indrindra re e! Hay ve e! Noheveriko ho inona ary? Za tena efa tena hoe nahatahotra mafy mihitsy. Enao ty koa anaka. Fa soa ihany koa aloha fa nisy an'ilay saka fa raha tsy izany izany dia nasiso tao iny laoka matsiro be Eny tokoa iny. ary Tinasoa. Dia mankasitraka ry dadatoa amin'iny trondro iny e. Aa tsisy isaorana rankizy a. Avy dia karakarao fa sao dia simba eo raha iandrasana rahampitso indray io an. Tena mamaky tavoahangy tsy mamela miantsatra. Miantso ary maniraka tena amin'izao ora sy fotoana izao. Mandana mitondra herifiry kala Tinasoa. Courtin! Ampijalio mihitsy. Eny ry tia. Ataovy misimisy kokoa noho ilay omaly. Ie. Fa ny ahy no aza mbola alana. Andritrana ny fananan'ny ray manontolo. Maninona hozy tena? Misy olon-kafa ankoatran'izy mivady hoe ataovy tsy mahahetsika aby ry ty a! Ny masony aleo hahita sy haheno ny zava-misy. Mba efa ratsy ry ty a! Efa amin'ny 12 latsaka dimy izao. Hum. Hatreto aloha mbola tsy maheno korontana na hoe zavatra hafahafa avy eo amin'izy mivady eo ambadika eo aho e. Mbola tsy nisy zavatra hafa aloha hatreto e. Nefa ange efa latsaka dimy ny amin'ny 12 alina e. Sa ve tena nandaitra tokoa le pneu nidoran'i Tinasoa ka tsy miverina intsony le tranga? Efa manomboka kinaolinaoly be aho izany. Tsy te hiteny an'i Nirina fotsiny aho. Manahy aho hoe mbola ho avy eo indray ilay zavatra iny. Tena mahatahotra aho izany ka. Mangovitra angamba Tinasoa izany fa toa mihetsiketsika be nge ny lamba tafiany izany e. Tinasoa a! Fa mangatsiaka angaha ianao mangovitra ohatran'io? Matahotra ary Nirina a! Matahotra sao dia ho avy eo indray ilay zavatra. Hum, aza matahotra re fa efa eto aho hanampy anao raha hoe sanatria misy an'ny tampoka. Inoako anefa fa tsy ho avy eo izy fa matahotra an'ilay fofom-pingotra nidorana iny. Sady angaha moa tsy efa baiboly koa io ambany ondanao io e? Hum, njay ary. Njay misy feon-tongotra mamindra any an-dalantsarana. Sa ve iray amin'izy mivady mihitsy no nandeha nivoaka e? Nirina a! Henonao ve izany famindra mitsaitsaika any an-dalantsarana izany? Matahotra ary Nirina fa fihino mafy aho. Mety dadatoa nandeha nivoaka any izany matoa tsy mipika ny jirontsika e. Ao, ao fifiniko izany malalako izany dia aza matahotra hoa. Andriamanitro o! Toa tsy afa-mihetsika ny... Nefa ny vavako afaka miresaka e! Nirina, io ary fa manomboka mitapitapy indray ilay jiro. Matahotra aho an! Io koa fa mivoha ny varavarana ary misy aloka mandidona be io. Eny tokoa nefa Tinasoa, izaho ange tsy afa-mihetsika e! Mampalahelo ahy mivadika marina. Fa iza anefa ianao e? An? Raha tena mafy andeha hifampitany tsika fa aza mivadiko marefo na ampitahorina ohatran'izao. Iza ianao an? Inona no ampijalianao azy tahaka an'izao? Iza? Tena efa ao angamba ilay zavatra fa henoko miteny mafy be izany Nirina. Hum, aleo aho dia hitsangana eto ndeha hanampy azy roa ka. Ohatry e. Ah, ah, tsy, tsy, tsy afa, tsy afa-mihetsika anie aho izany e. Tena asan'ny maizina kosa izao ka. Ary lasa aiza izy teo e? Ny jiro koa ity maty dia velona ko. Tianasoa a! Andriamanitra ô! Teny mikendain'ilay izy eo ambony fandriana io izy marina. Tianasoa a! Sady mbola felahany ihany koa. Aza atao an'izao re ny vadiko fa hifona nareo misy tsy nety nataony e! Na za atao tahaka an'izao fa tsy izy fa mijaly izy e! Mifona re tompoko ô! Mifona e! Mifona hoa! Mandray marina. Tena mampalahelo ahy ireto taranako ireto marina nefa Tsy misy azoko atao akory hanampiana azy ao fa inona loatra ara no nataony dia tahaka izao no mahazo azy ireo Andriamanitra ô fa dia inona loatra e! Misy fifandohana be angamba ao ambadika ao fa toa misy mamelaka tamaina mihitsy anie ao izany e! Za kosa eny fa afa-mihetsika a! Efa lasa zany le aloka ko! Ny jiro koa ty mba efa mirehatra tsara. Aleo vonjena haingana ity Nasoa fa torana izy vao napetraka ilay zavatra teo ko! Dadatoa Nary a! Avia ampio aloha e! Tianasoa a! Tianasoa a! Efa ity aho e! Efa ity aho anaka! Ary toa toa tsy mahatsiaro tena anie Tianasoa izany e! Aa! Andao aloha bataina haingana izy anaka dia ho entina hamonjy ny toeram-pitsaboana ka! Andao mihitsy aloha e! Eny tokoa ry Dadatoa a! Eo ianao amin'ny lohany fa za eto amin'ny tongony eto e! Andao ary e! Ary andao entina anaty fiara haingana dia haingana! Haingana ianao anaka, andao ary e! Nirina, Nirina, fa aiza ianao e? Misaotra anao Andriamanitra fa efa mba nahatsiaro ny vadiko. Ty re ary Tianasoa a! Dia aza mbola miresaka be aloha fa mbola reraka ange ianao e! Nirina, Hamono ahy mihitsy angamba ny tanjona iny zavatra iny. Nefa anie aho tsy nanao n'inon'inona akory. Humm, aza mitomany amin'izany ianao fa tsy mety amin'ny fahasalamanao ange izany e. Mangina fa tsy maintsy hitady vahaolana isika manoloana an'izao zavatra izao. Ary aza manahy fa tsy avelako mahakasika anareo mianaka intsony ny tahaka ireny e. An, fa angaha. Miahy Tianasoa. Mitondra rano ianao zao izy ny dokotera. Ah! Zany e! Fa soa ihany aloha fa tsy nisy fiantraikany taminy ireny zavatra niseho ireny. Hein! Dia ahoana aloha e? Faly ve aloha ny malalako e? Andray! Faly aho! Tena faly ary Nirina. Nefa koa sahirana ihany aho sao dia sanatria ka ho fatin'iny zavatra hafahafa iny izay mianaka. Aza manahy hoa ianao fa rehefa mivoaka eto tsika Dia ho any ambanivohitra hitsabo tena hozy dadatoa Nary. Fa avelako aloha ianao fa hiantso an'i dokotera aho fa nasainy maka any aho rehefa mahatsiaro tena ianao. Hay. Ary hilaza ny vaovao amin'i dadatoa koa fa mitaitaina rery eo ivelany eo izy izay. Andao ary. Eo mazotoerana ry zareo a! Ialana tsiny fa aty ambanivohitra aty aminay Seringana ary moa tsy misy ankoatran'ireny mpofo ireny ny sezako. Aa raha ny amin'izay indray aloha dia. Aza manahy anao ry Ngazeva fa efa zatra fiainana ohatran'izao zay a! Dia ty ary anie no nahalehibe azy ireo fa noho ny fianarana sy ny asa aman-draharaha dia tsy maintsy lasa tany an-tanàn-dehibe kosa e! Izany ve ry Nganary? Ie! I Tinasoa anie le zazavavy kely notezaiko tao an-trano iny e! Tena adinonao sahady, izy le zana-drahalahiko e! Ary famonosan-damban'ny ray aman-dreny no nataontsika tamin'iny herinandro iny. Hay ve kialapitsany ity manoloana ity e! Izay vao tsaroanao ko. Tena tsy tsaroako anaka fa ialana tsiny indrindra. Za tokoa re ty ry Dada Zeva a! Tsy misy tsiny raha tsaroana fa na za koa aza anie mba tsy nahatadidy e! Hay moa ka ianao ilay fandehananay sy dadatoa misotro kafe iny rehefa avy maka kitay avy any ampitatsinanana izay? Tsy tsaroako mihitsy raha tsy niteny kafe kala kely tiako. Milohan'ity dinika aloha dia aleo aloha haka kafe raha misotro fa toa efa vitan'ny ankizy ilay izy zay. Eh eh aza dia misahirana re ry dada Zeva fa zay nge ka efa avy nisakafo vao nidina taty e. Aleo eo amin'ny ilany kely eo fotsiny lovia fa alain'ny ankizy eo avy eo ry zareo a! Ary eto amin'izay ny dinika anareo ary fa mihaino ahy e! Humm. Ka ohatran'izao ny zava-niseho tao an-tokantranonay ry Dada Zeva rehefa avy namonjy an'iny famadihana iny izahay mivady a! Tena henjana indray izany nahazo anareo mivady izany a! Raha atao hoe pitik'andro no nahazo anao dia toa tsy mampino ahy izany. Toa tsy tahaka an'izany mantsy ny henoko nolazain'ny olona tratran'ireny tonga tetiko. Sady ianao angaha moa tsy efa nisotro sy nisafody andro talohan'ny nandehanana teny amin'ny fasana ka. Izaho mihitsy aza no nisafo sy nisotro voalohany indrindra ko. Tena marina mihitsy izany satria niaraka teo mantsy izahay mianaka tamin'io andro io ko. Eny ary, aleo ary aloha ataoko ny fizahana ny anton'izany tranga izany e. Mba omeo ahy aty ary ny labozia sy ny emboka manitra raha antondronareo. Ao anatin'iny kitapo aminao iny ilay izy ry Nirina fa mba avoahy kely azafady a. Oadray, hay ireto tokoa. Hum, aty ary ry Dada Zeva. Eh, misaotra anaka. Iny eny fa narehatr'i Dada Zeva ilay labozia sy emboka manitra. Ary nandray ny fitaratra izy ka nandraraka tany fotsifotsy eo ambonin'ilay izy. Avy eo ohatran'ny niteny moramora izany izy ary nitodika any amin'ny zoro firarazana any. Sao ry zareo a! Eny tompoko. Fa na ratsy io misy maniraka manakorontana anareo amin'ny alina io. Ah, izany ve? Ny tanjony moa dia hampitondra hirifiry ary hamotika tanteraka ny fiainanareo telo mianaka. Andriakaky ô! Nisy nametraka ody ratsy koa ao anatin'ny fitafianao andry ikalavavy a! Eh! Ka amin'ny alalan'izay no ahafahan'ny mpanao ratsy mahita izay ataonareo rehetra sy mandeha fiovana ratsy io. Andray! Henjana izany ry Dada Zeva a! Dia inona izany no tokony hataonay manoloana an'izany? Eny ho'a ko! Tena mampatahotra mantsy raha izany no tanjony. Dia amin'ny fomba ahoana tokoa no nahatafidiran'io ody ratsy io tany anaty fitafiako? Izay mantsy tsy mba manahy sy manasa lamba ivelan'ny trano fa dia ato ihany. Eny tokoa ary Dada Zeva, tena mba ataovy re izay mety fa tena mijaly ange ny vady aman-janako e. Izao e! Aza manana rehefa mbola tsy nisy ratsy naharesy tsara izany. Ary amin'ny fikarakarana tokony hatao dia omeko anareo izao. Misy hazo maromaro kikisan'i Dada Zeva ireo. Avy eo nampiany an'iny tany fotsifotsy iny. Hum, ity ary ny fikarakarana ho anareo fa vitako e. Ny fampiasa ity iray ity a, dia atao hevoka isaky ny maty masoandro ary apetraka anoloana ny varavarana rehefa alina ny andro. Ity faharoa ity kosa dia ity indray dia famonoan'ody no anarany. Atao anaty rano iray zinga ary avoafy ao an-trano rehefa avy mampirina trano nareo. Ka eo am-baravarana manomboka mamafy ary miditra isaky ny efitra. Izy ity no tsy mampanan-kery ilay ota ratsy nataon'olona any amin'ny fitafiana ho any. Eh, dia inoako ary fa ho tazanareo azy ilay izy rehefa avy mampiasa nareo. Dia ahoana hoa? Atao indray mampiasa izany izy ireto ve ry Ngazeva sa manao ahoana? Eny tokoa. Hum. Le hevoka atao intelo manao ka. Fa le famonoan'ody kosa indray indray mandeha manao ihany de izay ihany e. Hoe anio ihany izany. Eny ary ry Dada Zeva. Ary hono ary Dada Zeva. Misy fikarakarana azo atao ve mba hahafahana miaro amin'ny ratsy ataon'olona ohatran'izao? Tena nangidy tamiko ange izay handray alina izay e! Tena marina mihitsy izay lazain'ny vadiko izay e! Sady ny tena koa moa mitondra fiara lava sy alim-podiana matetika dia aleo mailo fa ny ratsy koa ange tsy kely lalana e! Ee! Azo atao tsara mihitsy ny manao fiaro vatana sy tanana ka! Mba hisorohana ny zavatra ratsy araka ny lazainareo mivady. Saingy raha ny anio aloha dia tsy mety ny andro fa malemy nefa izany zavatra izany amin'ny maha fiarovana azy. Dia andro mahery no tsara ametrahana azy ko! Ka raha izany ve tsy tokony hiakatra ho any an-tranon'izy ireo ianao ry Ngazeva hanatanteraka an'izany rehefa tonga ilay fotoana kosa e? Fa aiza ho aiza moa izany no misy anareo ry izy mivady? Dia manantona any aho satria tsy maintsy sao ihany ny mametraka an'izany mantsy. Ka sao dia tsy ho hitanao nefa ny tranonay fa azo atao nge hoe alaina amin'ny fiara aty ianao e! Izay mantsy eny Faravohitra avaratra eny no mipetraka. Izany hoe anelanelan'ny lazaina Avaradrano sy Anosy Avaratra io. Fa mety rahoviana anefa io andro hanatanterahana azy io ry Dada Zeva? Dia mba hindraminay hitondra azy any an-trano ianao ry Dadatoa raha toa tsy mety ilay hoe alaina aty? Hay, amin'ny sabotsy izao izao mety hanatanterahana izy io fa asa manahoana ny fahafahanareo mivady? Ny hainganary koa manahoana? Ny amin'ny toerana indray mantsy tsy dia mampanano sarotra ahy satria efa imbetsaka aho nikarakara zavatr'olona teny Anosy Avaratra teny ka. Hay ve? Aa ka, raha izaho aloha dia malalaka foana ny fotoana eo amiko ka, ary afaka miaraka aminao any mihitsy aho ko. Sady tsy mandry koa ny saiko raha tsy milamina mihitsy ny zava-janako ka. Fa azafady aloha e, efa mandroso ho hariva ihany ny andro an. Sao tsy hahatsara raha ny maty masoandro no hanatanterahana an'ilay hevoka? Raha ohatra hoe tsy misy zavatra hafa intsony tokony horesahana. Ee, efa milamina ny zavatra rehetra ka. Raha tsy misy fanontaniana manitikitika intsony izy mivady. Ah ka efa saika voalaza daholo ngamba ny zava-drehetra ka. Sa mbola manan-kanontaniana ianao ry Tinasoa? Aa, efa izay daholo ka. Fa ohatr'inona moa izany ny saran'ilay fikarakarana azafady? Ohatray, hay moa mbola tsy nolazaiko anareo kosa. Aa, rehefa ato amin'ny Ngazeva dia izay fonareo araka ny hafaliam-ponareo mivady ihany no apetraka ao anatin'io lovia fotsy madio io. Tsy manonona vola izy an! Raha tsy hoe misy zavatra manokana mihitsy angaha vidiana na hoe tahaka an'izany e! Sa manao ahoana ry Ngazeva sao dia efa nisy fiovana mantsy ko sa ahoana e? Aa ka! Ohatran'ny teo aloha ihany fa tsy mbola niova izany ka! Hay ve? Hum dia mankasitraka indrindra ry Dada Zeva Misaotra tamin'ny Dada Zeva. fandraisana. Sady nahazo fikarakarana mantsy izay no voky mangahazo kafe ihany koa. Dia angata-dalana tokoa aloha e. Mbola handeha hanatitra an'i Dada Tonara eny amin'izay misy azy koa mantsy izay io ko. Eny ary ry zareo fa dia mirary fahasalamana ho anareo ah! Ary mandra-pihaona indray ary aloha e! Ay, veloma Dada Zeva a! Tena mbola malalaka ange izany tany aty ambanivohitra aty aminareo izany ry Dadatonary e! Ee, ny aty aloha tena mbola malalaka amin'ny tany any aminareo kosa e! Ka ny any aminay anie tena na ny andehanana aza efa mila tsy hisy intsony amin'ireo trano marobe e! Ny fanorenana sy ny fivarotana tsy ara-dalàna moa tsy lazaina intsony. Ny fofona sy ny fako mivangongo manginy fotsiny. Tena mbola hafa ihany rangahy ny fiainana aty ambanivohitra. Izany hoe efa any moa izany ny fitadiavana dia tsy afa-miala intsony. Ohatray. Fa tsy nenitoa vao ve io tokotanin'i Dadatonary io? Hum. Mety mitady anao angamba izy io fa ohatran'ny mitanandranandrana be izany ko. Aleo ary aloha avy dia atodiko ny fiara dia tsy sahirana intsony rehefa tena handeha e. Hum. Petaka indray ny tandrenivohitra fa tonga aty ambanivohitra. Hum. Tsy hitako hoe inona izao ny hanodikodinana an'io fatina tomobilina hivadika rahampitso io eny fa raha ajanona dia ajanona fotsiny. Manahoana nenitoa vao? Manahoana nenitoa? Manahoana nareo? Ary efa mba manahoana Tinasoa izay? Ah, salama tsara daholo izay Ravao fa angaha moa i Tinasoa naninona e? Ohatray. Nisolefatra koa ny vavako marina. Aleo aloha mody ovaina ny resaka. Izao tokoa Ranary a! Hoe ahoana e? Mba ampindramo famaky any aminao aho aloha mba hamakiako kitay e! Ny ahy mantsy tapaka ny zarany dia mbola tsy vita foana hatramin'izao. Eny, andraso fa alaiko e! Hoe. Ka tsy efa vita daholo ve ireo toromarika nolazain'i Dada Zefa ry Tianasoa a? Hum? Ilay evoka vao eo ny vitako ary efa napetraka eo akaikin'ny varavarana eo ilay izy ka. Fa le famonoana ody efa tany vao tonga mihitsy tsika dia efa nataoko. Ah, tsara kosa izany. Inoana fa hatory tsara amin'izay tsika anio alina raha izany ko. Tena izay ny irariana ry Nirina fa mafy anie ireny e. Ka zay indrindra ko. Fa ndeha hanao dosy aloha ry Malala fa mba hamohay akanjo hisoloana raha hoe tsy misy ataonao intsony azafady a. Eny ary fa hamoahako akanjo ianao e. Otry. Ary mbola adinoko teto ambony seza teto kay ity akanjo mafana nanaovako tamin'ny famadihana tany ambanivohitra ity. Aleo ataoko ao anaty fitoerana lamba maloto aloha fa rehefa milamina tsara manasa azy. Ary misy zavatra anie ato am-paosiny ato izany e! E, inona anefa? Fa to, to! Ka azo antoka ange izany fa io zavatra io izany ilay ody nolazain'i Dada Zeva hoe nisy nametraka tao anatin'ny akanjonao e! Tena io mihitsy ilay izy ry Nirina a! Fa mahagaga ahy dia hoe tamin'ny fomba ahoana ary no nanatsofohana azy tao am-paosiko tao? Tokony ho henoko mantsy. Ka mety taminao mbola variana nikenkenina raharaha ireny no nanararaotan'ny mpanao ratsy nametraka an'io tao e! Izy moa efa nivatsy fandraikirekena ka zay no tsy nahenoanao azy nanatsofoka azy tao am-paosinao tao. Loza koa izany. Dia ahoana izany ny hanaovantsika an'ity raha izany? Sa dorana? Aa, aleo alatsaka avy hatrany any amin'ny WC amin'izay tena voaota fady tanteraka. Fa raha dorana mantsy io an, mety hanepotra antsika ato indray ny fofony. Malala a! Malala ô! Ahoana lesy a? Fa inona ity mampiantsoantso an'lah eo? Hum, mba avoahy kely ange izao olona mampaneno sonnerie izao fa mbola sahirana kely ato an-dakozia azafady a! Ah! Dadatoa Nary sy Dada Zeva, manahoana nareo? Eo Mandrosoa? Misaotra akia, salama tsara izay anako. Eh eh, salama tsara tokoa izay fa nareo aty no efa manahoana zao? Efa tena milamina be ka. Malala ô! Misy vahiny tsika. Ampandrosoy e! Ah, ohatray marina. Hay ve Dadatoa Nary sy Dada Zeva e? Ah, manahoana dia arahabaina tonga soa aty aminay ry Dada Zeva. Arahabaina. Ie, misaotra betsaka. Dia natao aiza izany vovon-javatra nofono lamba mainty hita tao paosy izany rankizy a? An? Efa nariana eny amin'ny WC ilay izy ry Dadatoa a! Sa tsy mety ve izany nataonay izany? Izany mihitsy ka! Hany mihitsy ny sahaza ny zava-dratsy tahaka ireny anaka. Tsy manan-kery intsony iny taorian'ny famafazanareo an'ilay famonoan'ody iny ary tapaka niaraka tamin'izay koa ny herin'ny fanahy ratsy sy ny fikasan-dratsiny izay nametraka an'iny tao am-paosinao tao. Fa mbola lasa ihany ho'a saika hatramin'izao ry zareo hoe iza izany ny olona mpamosavy nahavita nampitondra hirifiry anay ohatran'ireny e? Za koa ary. Dia inona koa moa izany ny tombontsoany amin'izany? Ee, matetika ireny anaka olona mahalala tsara ny momba ny tena no manao azy a! Izany hoe mety ho havana akaiky na namana. Mahakasika ny tombony azony indray dia ny mahita ny hirifiry niainanao voany no tena fahafinaretan'ny saina. Izay mantsy no mampamosavy azy e! Loza ko! Tena niteny an'izay tokoa nareo fa misy loatra ny tsy matimaty kololo izany ny fihetsiny eny an-tanàna eny fa tsy mbola afaka miteny aho hoe tena izy aloha raha tsy misy porofo mivaingana kosa e! Fa aleo rankizy no avy no hitsara azy eny a! Tsy nisy mahay mandeha tahaky ny akoho mantsy fa rehefa tody safa solafaka ihany. Ary tsy adala ny Ntaolo matoa nilaza hoe ny soa atao levenam-bola fa ny ratsy atao loza mihantona. Marina mihitsy izany dadatoa a! Izay mihitsy. Sao ary a! Eny ry Dada Zeva. Eto amin'ity vavahady fidirana ity no alefa ireto zavatra ireto. Dia mba hadio lalina tsara ry Nirina. Ataovy mahazo afovoany tsara. Eto izany ry Dada Zeva? Ie, eo indrindra anaka. Ary mafimafy ihany izany tany ato izany ko, fa tsy maintsy vitaiko ity ka. Eo jereo kely hoe ry Dada Zeva fa sao dia efa mba mety izy ity ka. Efa mety ve? Ao e! Ie, efa mety io anaka. Ary milana kely aloha ianao hametahako azy ireto ao. Miteny re ry Dada Zefa sa mivavaka? Dia iny misy vovo-javatra narotsa moramora tao. Avy aloha ianao ry Nirina zany sombikely ty azafady a. Eny re ry Dada Zefa. Namoaka fanjaitra be roa avy any aminy izy natao mifanohatra ny lohany. Ny iray mifanitsy amin'ny vodin'ny anankiray. Dia nifatorany rofia mihodidina impito tahaka ireny hoe mamatotra razana ireny. Izy amin'io mbola manohy miteniteny moramora ihany. Ary iny fa natsofony eo an-davaka ao. Dia natao mijoro izy izany. Avia! Avia totobe amin'izay anaka fa vita. Manomboka izao dia izay olona mikasa misy ratsy anareo ka mitondra ody ratsy ary mandalo eto dia eo no eo ihany dia hiverina any aminy izany. Ary misy zavatra kononkononin-dringaranary mihitsy ao ao an-tranon'ny mpanan-karena any fa toa ohatran'ny miakatra matetitetika any mihitsy izy tato ho ato a! Ary mety mandeha aman'olona any mihitsy ireny tany nanomboka tamin'ireny nandefasako an'i Ravaky tavoahangy tsy mamela mahatsara ireny a! Eh! Tena diso ihany koa aho aloha tamin'iny fa tokony nataoko tsy naharesy ambonin'ny tany daholo izy ireo fa ihay mailo be. Hum, na nampiasana vakamoana dia tsy afaka nahavita n'inon'inona. Nitazany ary nidorana ary nariny tany anaty lava-piringa koa angamba ilay ody nataoko tany am-paosin'i Tsalatianasoa. Fa tsy mandaitra intsony izany ny fanirahana an-dRavaky tavoahangy tsy mamela mahatratra isak'alina. Zaho izany aty vao tsy maintsy mitady fika vaovao sy mahomby indray raha te hanohy ny lalao. Eh! Dia inona anefa ny hataoko e? Sa. Huuh! Aleo fa hitako ny hevitra. Aleo izay mihitsy no tanterahana. Tena lasa henjana be mihitsy fa tsy misy mety daholo izay ataoko rehetra any ambanivohitra raha tsy tafiditra ao an-tokotany ao ireto ody ireto. Raha tratrako amin'ity manaraka ity kosa aloha he! Dia vita tanteraka amin'izay fa ela be ilay mandeha tsikelikely. Iza foana no hisekoseko teny isany eo? Indro fa efa eto anoloan'ny tranony aho ity. Zo ihany aloha fa tadidiko ilay toerana e. Ee, ary aleo aloha avy dia atsipiko any an-tokotaniny any ity fa iza koa no hiditra ao? Hum! Hay tsy mety fa iny misy fiara mipoitra. Tena le tomobile andreo ao ty a! Ee. Manahoana totovao a! Oadray! Ary nahoana no toa tsy mandondona izato izy dia mandroso fa toa eo fotsiny ko a! Oadray! Rava indray le tetika marina a! Voatery tsy maintsy hiditra ato aho izany fa aiza moa no hanipazako an'ity amin'izao intsony? Eh! Salama tsara anaka! Zo tokoa fa hitako eto ianao fa zanganehana ihany aho e! Ty ve le sarinareo sa tsy ty? Fa efa elaela ihany aho mantsy no tsy nandalo taty izay ko niakatra kely nivarotra vokatra aho mantsy dia nandalo kely alohan'ny hodiana fa efa aty ihany e! Hay ve e! Mankasitraka anao indrindra ary aloha mamangivangy ko! Oay ô! Nenitoa Ravao! Manahoana ianao? Etsy aloha mandrosoa e! Soa fa tsy tazan'ireto aho nanipy an'ilay izy tatsy anaty voninkazo tatsy a! Fa toa hafahafa be mihitsy anie izany vatako izany e! Misy zavatra tsy milamina ato fa aleo aloha hamorona hevitra ialana eto malaky. Tena mangitangitaka be ny tenako mijoro eto amin'ity vavahady eto ity. Ah, ah, tena adinoko ary hametrena nisotro kafe teo aho le entakeliko rankizy fa aleo aloha hiverina kely makany haingana. Tsy izany fa ao anatin'izay mantsy le vidim-bokatra ka aleo mihitsy aloha ho any e. Ohatry. Ary na ny arahabako aza tsy voavaliny akory fa avy dia niritona avy hatrany izy. Hum, aleo koa hiala eto fa tsy hiverina eo ihany ve izy rehefa hitany izany entakeliny izany. Ary inona koa ry Tinasoa no nahazo an'i Nenitoa vao iny ohatran'ny niritona hafahafa izany iny sady ohatran'ny tsy mba nanoso akory fa tonga dia lasa. Hum, mbola misy zavatra adino hono any an-tsena any dia lasa naka an'izay vetivety izy. Miverina eo ihany hono izy avy eo. Humm! Henjana koa izany fanadinoana izany ko! Eny saika tsy tonga taty an-trano aho marina. Ary efa misy fiarovana mahery vaika napetrako ilay tsy vanona ireny kay ao amin'ny vavahadiny. Ary tsy vitan'izany fa mifototra aty amiko ihany ny herin'ilay ody saika namelezako azy mafimafy kokoa. Eh! Izaho aty voa nefa dia tsy afaka io raha tsy mandeha any amin'ny lehibe aho. Ny heriko anefa izany efa tena mihekely dia mihekely. Aleo aloha asaina antsoiny vao solona ary dia asaina mampandre malaky azy mivady fa tena hijaly eto hoa raha tsy tonga eto ireny. Allô? Allô? Mba midina izao dia izao hono nareo mivady fa mitady maika anareo Ravaomaria e! Nenitoa anareo e! Io tonga eto amiko eto mihitsy izy, i Voasolo zanany. Fa misy inona Radahadony dia mitady anay maika be ohatran'izany nenitoa a? Ka ny antony aloha anaka tsy fantatro mihitsy fa tongava dia aty nareo mahita azy e! Eny ara fa hamelona fiara dia ho avy malaky any izay izao e! Afaka adiny iray raha be indrindra. Eny ary anaka fa aty aho izany miandry anareo koa e! Eny ara ry dadatoa a! Fa hono hoa e! Inona izany ilanao anay maika be izany Ravaomaria fa tena mampitaitaina mihitsy an! Izy mivady koa ary taitra be ihany naheno ny vaovao nolazain'i Voasolo teo ko! Eh! Zanahary a! Hoe ahoana e? Marary aho e! Hum! Ary aiza izy mivady fa efa tena mila tsy tatiko intsony e! Aa, efa izay migadona ao an-tokotany izay ny fiaran'izy ireo fa aza manahy ianao e! Ay! Oadray! Fa misy inona ry zareo no toa ohatran'ny mikoropaka be any no miantso anay vao maraina io a? Fa misy inona? Eny tokoa, ny foko izany efa mila hivoaka mihitsy amin'ny fahatairana. Ka io marary io nenitoanareo rankizy a! Ary mitady maika anareo mivady hono izy ko! Oadray! Olona marary izany ve tsy aleo entina any amin'ny toeram-pitsaboana haingana dia haingana e? Ah! Tsy ilaina izany ry izy mivady fa. Ahoana ry nenitoa a? Henoy aloha e! Efa tena tsapako hoe kely dia kely ny aiko. Ary kely ihany koa sisa ny fotoana ananako e. Tsy hilamina ny zavatra rehetra raha tsy voalazako anareo ny tena marina rehetra. Ny tena marina inona re ry Nenitoa ô? Lazao ary fa mihaino anao izahay e. Tinasoa, mangata-pamelana aminareo vady aho e. Nahavanon-doza taminareo aho sy tamin'ireo ray aman-dreninareo. Ahoana tsara hoe ry Nenitoa? Eh, za daholo ny tompon'antoka tamin'ireny fahafatesan'ny ray aman-dreninao ireny ry Tinasoa. Andriakaky ô! Namosaviko tamin'ny ronono. Nahafaty azy ireo niaraka. Lanto. Tsy vitan'izany fa izaho koa no nanisika fanafody tao am-paosinao tamin'ny andro famadihana iny. Andriamanitra ô! Ary naniraka fanahy nanakorontana anareo isak'alina. Aiza, aiza va ho solo teo? Oay marina, tena misarangodrangotra be ohatran'ny misy manakenda izany vao marina tanany mikarokaroka be izany. Tena mampalahelo marina ity manjo azy rankizy a. Ary vao noraisiny voasolo ny tanany dia mitsotra moramora ny vatany. Tena mampalahelo izy marina. Na mafy ho aza ny zavatra niainako dia Mamela anao ary nenitoa. Efa izay rahateo koa no nangatahanao. Fa maninona izy io ry dadatoa a? Toa tsy nihetsika intsony sa sa hoe torana? Hum. Izay no izy ry zareo a. Maty nenitoanareo e. Maty? Ie. Andao aloha hampandre ny manodidina dia hikarakara ny razana tsika fa efa nanenina tamin'ny vitany rehetra kosa izy e. Andrekaky ô. Raha vita izay ny adidy tamin'ny ratompokovavy ry izy mivady a, dia aoka nareo mba samy hamela azy satria Efa nanenina loatra tamin'ny vitany izy teo am-pialana aina. Efa fantatra koa izao hoe hay izany avy aminy daholo ny zavatra rehetra ka tsy misy tokony hatahorana intsony e! Tapitra teo koa izany ny mahakasika ny pitik'androm-pasina sy ny fanahy mampitahotra anareo rankizy a! Humm! Tena henjana ary tsy nampoizina ny zava-nisy ry izy mianaka. Hay ve ka nenitoa vao daholo ny tao ambadika ireny e! Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy e! Raha hoe ohatran'ireny. Eny e, fa na izany aza namela azy aho na dia hoe mafy taminay aza ireny zava-niseho sy niainanay ireny. Handry am-piadanana amin'izay anie ny fanahiny. Araka ny fandinihako tokoa rankizy a, dia inoako fa vokatr'ilay fiarovana natao teo am-bavahadinareo no nampifototra ny ratsy rehetra taminy a. Ary izay anie izany no antony tsy nijanonany ela teo am-bavahadintsika tamin'iny ry Nirina e. Humm, tena tadidiko iny. Izy indray ange izany nitodian'ny pitik'androm-pasana nataony raha izany e! Tena pitik'androm-pasana! Kolo FM nanolotra ho anao Pitik'androm-pasana, tantara nosoratan'i Ny Aloka. Nolalaovin'i Rakoto, Lova, Faly. Niaraka tamin'i i Anita, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.